Vue du ciel, la Louisiane est comme revenue 16 ans en arrière. Noyée une fois encore par l'ouragan Ida, la Nouvelle-Orléans se relève, certes abasourdie par les rafales à 240 km/h et la montée des eaux, mais pas abattue. D'après l'ONU, cet ouragan pourrait s'avérer le plus coûteux de l'histoire. Moins de morts, mais des destructions toujours plus colossales. À plus d'un titre, Ida illustre à lui seul ce dernier rapport de l'Organisation météorologique mondiale. En 50 ans, le nombre de catastrophes liées aux sécheresses, inondations et autres tempêtes a été multiplié par 5 et fait plus de 2 millions de morts. Dans un climat qui se réchauffe à l'échelle mondiale, petit à petit, c'est toute la Terre qui est touchée. Amin'izao vaninandro iainantsika izao dia tsy ny valanaretina ihany no manenika ny tany, fa mifanindran-dalana aminy ihany koa ny loza voajanahary isan-karazany, vokatry ny fahasimban'ny tontolo iainana, ka miteraka haitany, hafanana tafahoatra, mahatonga firetana etsy sy eroa, na mivadika orotsakorana matevina, miteraka tondra-drano, rivo-doza mahery vaika. Manjary misy hatramin'ny avandra mirarakopana, ao ny volkano, horohorontany mafy. Ireny rehetra ireny sy izay tsy mbola voatanisa miteraka faty antoka maro ka miatraika amin'ny fiainana andavanandro, manimba ny toe-karena. Ny vidim-piainana tsy tsaha mitombo. Aiza ny vahaolana? Iza no hitarainana? Dia mitodododo etsy sy eroa mikaroka lalakivoahana, tsy ratsy akory izany. Tsarovy anefa fa ny zavatra rehetra mitranga eo amin'ny fiainantsika dia misy antony avokoa. Ety amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana hoy ny Tompo, nefa matokia fa izy efa naresy izao tontolo izao. Tsy ny ampialantsika amin'izao tontolo izao koa ny tanjony, kanefa izy koa afaka miaro antsika amin'ny ratsy. Fantaro ary ny antom-pisianao, tsy ety ny tena fiainana, tsy ety ny finanantsika, omaniny mandrakizay, aza variana.